Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Toky no nomen'i Kristy ho anao olony. Kristy ao anatinao dia afaka mangataka amin'ny Ray anjely an'arivony hiaro anao olony. Araka ny ao amin'ny Filazantsara amin'i Matio toko fahenina amby roapolo andininy fahatelo amby dimampolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary ataonao va fa tsy mahazo mangataka amin'ny Raiko aho dia haniraka anjely tsy omby 12 legiona ho ety amiko izy ankehitriny? Izy koa no nilaza fa hanome zava-tsoa ho anao avy any amin'ny Ray. Araka ny ao amin'ny Matio ihany, toko fahafito andininy faha-iraika ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa raha ianareo, na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy mainka va ny Rainareo izay any an-danitra no hanome zava-tsoa ho an'izay mangataka aminy? Angataho àry ny zonao e! Mivavaka isika. Kristy ô, amin'ny anaranao no angatahako fiarovana sy fiahiana ny fiainako any amin'Andriamanitra Ray, Izaho izay miasa ho fampandrosoana ny fanjakanao. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô! Fiadanana e!